Ny fiangonana tany Filipy sy tany Kolosia. Izany no anasako anao amin'izao maraina izao. Ry mpiara-midinika namana, miarahaba antsika rehetra nahatratra ity taona vaovao ity, voalohan'ny volana janoary. Miarahaba anao am-pitiavana, am-pifaliana. Ny firariana dia izao, enga anie ho fotoana vaovao izay hanaovana fanandramana, hidirantsika lalindalina kokoa amin'ny fifandraisantsika amin'i Jesosy, ka hahatonga antsika ho vonona ho amin'ilay fiaviana be voninahitra tsy ho ela intsony. Homba anao mandrakariva ny Andriamanitra, ary ny fiadanany anie ho aminao sy ny ankohonanao. Hivavaka àry isika ankehitriny. Andriamanitra ô, misaotra Anao izahay noho izao taona vaovao omenao anay izao. Misaotra ihany koa noho ity fotoana ity ahafahanay mandinika indray ny Teninao. Enga anie ny Fanahinao Masina mba ho aminay mandrakariva, Ianao ihany koa hamela ny tsy fahatanterahanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Filipianina toko fahefatra ka ny andininy fahefatra. Mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Hoy izao indray, mifalia. Taona vaovao ho feno fifaliana ho antsika anie ity taona vaovao ity. Ao amin'ny Filipiana toko voalohany ary, andeha hojerentsika anie ahoana ny fomba amaritan'ny apostoly Paoly ireo rahalahy sy anabavy izay teo amin'ny fiangonana tany Filipy sy tany Kolosia. Ao amin'ny Filipiana dia hoy izy amin'ny andininy voalohany sy ny manaraka hoe: Paoly sy Timoty, mpanompon'i Kristy Jesosy, mamangy ny olona masina rehetra ao amin'i Kristy Jesosy mbamin'ny mpitandrina sy ny diakona izay any Filipy. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Misaotra an'Andriamanitro amin'ny fahatsiarovako anareo. Ao amin'ny Kolosiana, Kolosiana toko voalohany ka ny andininy voalohany sy faharoa manao hoe: Paoly, Apôstôlin'i Kristy Jesosy noho ny sitrapon'Andriamanitra, ary Timoty rahalahy. Mamangy ny olona masina any Kolosia, dia ny rahalahy mahatoky ao amin'i Kristy, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika. Inona ny fomba iantsoan'i Paoly ireo mambran'ny fiangonana tamin'izany fotoana izany? Dia hoy izy hoe olona masina. Olona masina no iantsoan'i Paoly ny kristianina tamin'izany toerana, tamin'izany fotoana izany. Rehefa miarahaba izy ireto hoe miarahaba ny olona masina rehetra. Izany hoe tamin'ny alalan'ny batisa no nohamasinina ho olona manokana ho an'Andriamanitra ireo olona ireo. Tahaka ny vahoakan'Israely izay tamin'ny alalan'ny famorana no nanokanana ny olona ho an'Andriamanitra. Ao amin'ny bokin'i Petera voalohany toko faharoa andininy fahasivy sy fahafolo dia milaza izy hoe firenena masina. Izany no ilazan'i Paoly ireto vahoakan'Andriamanitra ireto. Mahaliana koa anefa ny fahitan'i Paoly amin'ny Filipiana sy ny Kolosiana. Raha amin'ny Filipiana izy dia milaza hoe miarahaba ihany koa aho izy an'ireo mpitandrina sy ny diakona. Ary ao amin'ny bokin'ny Kolosiana koa izy dia milaza manao hoe miarahaba ny rahalahy mahatoky ao amin'i Kristy. Ry mpiara-midinika namana, rehefa miresaka hoe rahalahy mahatoky izany ny Testamenta Vaovao, dia olona manana fanompoana manokana ao amin'ny fiangonana izany olona izany. Ny mpitandrina izany, ny diakona izany, dia olona mahatoky, tokony ho rahalahy mahatoky eo anatrehan'Andriamanitra izany, eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra. Ry mpiara-midinika namana, Iza moa izany olona izany? Izaho sy ianao anie izany e! Ary hitantsika tsara fa misy fanondroana andraikitra manokana ao anatin'izany epistily nosoratan'i Paoly izany, izay midika ho manao hoe nisy fandaminana izany tao anatin'ny fiangonana tao amin'ny Filipy sy ny fiangonana tao Kolosia. Izay ilay voalazany teo hoe ho amina Miarahaba anareo mpitandrina sy ny diakona efa misy fitsinjarana andraikitra tao anatin'izany fiangonana izany. Vavolombelon'ny fisian'ny fandaminana ny fisian'ireo mpandraharaha tao amin'ny fiangonana ireo. Ny fiangonan'Andriamanitra izany dia fiangonana misy fandaminana. Nanomboka tany amin'ny fiangonana tany Filipy, tany Kolosia, izany fandaminana izay azo lazaina hoe. Fandaminana teo anivon'ny fiangonana misy antsika izany. Laharam-pahamehana ho an'i Paoly ihany koa tamin'ny fiangonana tany Filipy sy Kolosia ny fanofanana mpiara-miasa tao anatin'izany ry Timoty, tao anatin'izany ry Epafra, ary hitantsika tsara fa toerana anankiray mahafinaritra izy io, nanaovana asa fitoriana, nampitombo Paoly ny fahafahan'izy ireo manatanteraka ny asa fitoriana. Ny fandaminana avy amin'Andriamanitra no nentin'i Paoly nanao fandaminana izany fiangonana tany Filipy sy Kolosia izany. Ry mpiara-midinika namana, amin'ity maraina ity, dia tiako ihany koa mba hitarika antsika fa izao sy ianao ihany koa dia mambra ny fiangonana, dia antsoin'i Paoly manao hoe olona masina, olona manokana ianao. Koa satria mambra ny fiangonana isika, dia tarihina ihany koa isika tsirairay avy hanaraka ny fandaminana rehetra izay apetraky ny Tenin'Andriamanitra ao anatin'izany fiangonana izany. Tompo anie hitantana anao ka ny taona vaovao izay diavintsika dia ho taona vaovao izay hitehirizantsika fa isika izao dia olona manokana, olona masina ary olona izay miaina mandrakariva ao anatin'ny fandaminana izay apetrak'Andriamanitra. Andeha ary hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Rainay ô, misaotra Anao izahay noho ny tari-dalana izay nomenao anay, ka nampahafantaranao anay amin'izao taona vaovao izao fa olona manokana izahay, ary olona izay miaina ao anatina fandaminana. Enga anie, ny fiainanay manomboka eto dia fiainana manokana ary fiainana feno filaminana. Dia mitantana ny any tsirairay avy, mitahiry eto mpiara-midinika ireto. Ny vavaka tononina isingatana amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen.